fallu na pifia vana tukunu na se piterenu na se tia tina lai fangu zom di tafu mfawuk na tuti kenguan ramis zato mana irana nyuli le famlom zanu marara zan tina tmis vartere pun fanzakana are nisi amizan so futka futasa zay na tsanga tu na tsanga futumba fanzakana zau na tsanga tu politiki oku fasa fanzakana yu ny ary faly amin'izany daholo isika na misy ary ny tsy fitovizan-kevitra ara-politika kovany isika dia tokana fomba ofisialy amin'ity fitodrafitrasa fototra izay naoro fitondram-panjakana tao anatin'ny vina izay napetraka nalitan'izay efa taona mahery izay tena faliana tokoa no iraisantsika androany satria zao no milaza fa mizotra any amin'ny fanatanterahana an'ireo fanamby zay napetraka teto amin'ity firenena ity nanomboka tamin'ny taona 4:30. Fanamby izay nirahana nanaiky rehefa nanao fifidianana isika tamin'ny 4:30 satria tsy ny olona ny tena fidiana fa ny programa nasa zay atolona zay fanamby nataony amin'ny vahoaka mety ho jerena ihany le olona hoe olona mitsinjo ny fiarahamonina ve olona azo resahana ve olona matahotra an'andriamanitra ve fa ny tena inontsika ary ny tokony ifamatorantsika aminy dia ny programa nasa ahafahana mampandroso ny firenentsika. Misy fanamby maro natao tamin'izany ary raha nisafidy teo amin'nylohan'ny fahaseranana teo amin'nylohan'ny manahirana dia nisafidy voalohany na tsy ampy ary no enti manao dia nifototra teo amin'ny lafiny ara-tsosialy sosialym-bahoaka dia ny fanabeazam-pirenena sy ny lafiny fahasalamana. Alam-panahy foana tsika rehefa miresaka sosialym-bahoaka eo amin'nylohan'ny fahaseranana androany efa fitondram-panjakana tsy nitondra lamba horovitra ara-pitso akory na ny kolasa lavenina ara-pitso akory fa nitondra fotodrafitrasa fototra mba fahatsika rehetrarehetra hisitraka amin'izany anatin'ny fotoana maharitra zay ny fampandrosoana maharitra zay ny tsy maintsy aretantsika anatin'ny fampandrosoana tsy mitaraitana mepaka tsika tsy veriveriny zay mpanatsatso isika fa ny asa dia tsy maintsy atao zay ny antom-pisian'ny fanjakana zay ny natonga ny tenako ny teny hoe tsy asana ny tokony asam-panjakana. Misy disevitra matsy isika indrindra tsika tana fahefanambony na olom-boafidy zany na olom-boatendry indrindra fa vaninandro toy izao satria mandeha miazakazaka ny politika dia tsy mijoro miaraka amin'ny vahoaka rehefaeritretinao fa tsy mitovy firehana aminao lay olona tonga eo diso hevitra zany tompo lasy tompo vavy aza zarazaraina amin'izany ny vahoaka fa ny toy izao dia fampandrosoana ny firenentsika koarabainy ianareo eto amin'ity vohitry ty arabainy isika ty amin'ny avaradrano arabainy atsika ty ambomangakely fa zao fotodrafitrasy zao dia manamariny raha mbola ilainy zany ny filiavantsika androso lalandava tsy emitra amin'nylohan'ny sarotra zay indrindra tamin'ny fotoanandro rehefa mikabary toy izao ny filoham-pirenena Herajaonarimampianina dia milaza foana hoe eny e lavitra sady sarotra ny tanjona zay napetrakitsika fa zany tsy mamela antsika akory
ijanona eo amin'ny fitetezana na ao anatin'ny fahakiviana fa izay vitantsika androany ny vitantsika omaly dia efa mampanakaiky antsika an'ilay tanjona ny araka napetrakantsika anisan'ny tanjona lehibe ny tondra ny fahasalamana eto amin'ity firenentsika ity ary raha misy ny ikiky ny antsoantso ataon'ny vahoaka ny fitondram-panjakana dia anisany ny fanatsarana ny fahasalamana toy ny fiaina amin'ny firenentsika zany tsy maintsy ananantsika fanantenana zany tsy hampaketraka antsika eny an-dalana zany tsy hampierikerika antsika amin'ireo fanaratsiana maro samihafa ka hisotonana ny firenentsika any amin'ny fiamorana indray raha mahita itsika lasa fifanesoana ny valana retina peste eto amin'ny firenentsika lasa toa anaovana adroatro politika tsy zary zany manahirana mihainao an'izany satria aretina efa tokony tsy hoisy eraha zao tontolo zao zany nefa mbola otrika aretina misy eto amin'ny firenentsika miady amin'izany ny fitondram-panjakana ary mitady ny fiarahantsika mientana fa tsy izany ny fanesoana eto amin'ny firenena fa na iza na ianao dia manana ndraikitra mivantana amin'izany satria avaiza moa mipesta to place to mpivavy eo ava amin'ny loto ny famindrana io ava amin'ny voalavo ny famindrana io parasy mbolavo ny tena marina tsy misy ny atao mpanadio dia misy ny mpandoto tsy misy ny atao mpanorona dia misy ny mpandrava fa tsy fitiava tanindrazana zany ka eto aminao nyity fotodrafitrasa amin'ny fahasalamana ity ny fanentanana antsika rehetrarehetra mba hiaraka isalah ny fanadiovana ny tanàna mba mongoratsika zany arety mandoso zany tsy mendrika zany tsony ny firenentsika tsy rehare atsika zany tsy tombontsoa atsika zany fa mbola zava misy tsy azo afenina kanefa tsy zany koa akory no entina anaovana ady la politika ko hifanesoana hoe io zareo mpitondra fanjakana fa misy pesta indray manahirana mihainao an'izany a zany ve mivina ho apetraka zany ve nitanjona ho atao sanatria afaka ane ny fitenenana eo any koa ny fanentanana zay nataon'ireo mpiasan'ny fahasalamana teo misaotra anareo tompoko misaotra anareo satria mbola betsaka tokoa ny mpiraitandrazana amintsika mbola ao anatin'ny fisalasalana amin'ireny fanaovana vaksiny misy koa manatsatso aza manao n'io nareo manimba taranaka io soa fa misy anareo ary araka ny tegny tany belalana hoe zany miasa amin'ny fahasalamana zany zany olona mitsabo zany dia olona manam-pitiavana zany tompo lasy tompo vavy olona manam-panahy izany olona tsy maintsy tia olona izany satria olona marefo ho tonga amin'nylohanao olona tsy avaly anao intsony fa mitady famonjena aminao ka sofa eo ianareo sotra anareo mpitsabo sotra anareo mpiasan'ny fahasalamana satria raharaha masina tokoa moandraketanareo zay no ela fa dia makasitraka makatelina atsika rehetrarehetra samy teny andriamanitra tsika sotra tompokolahy sotra tompokovavy.